Inona moa le cause teo? Tena misy dikany marina ve le inona moa zany le le beau gosse tsy manam-bola misipa? Hoe lah beau gosse manam-bola fa arakaraky ny fahaizan'ny lahy mampiasa azy any zany tena marina. Na sady tsy beau gosse elah, sady tsy manam-bola elah, Fa tena inona moa zany raha tena coco elah mazaka sipa manja be elah ary potika am laly sipa. Misy bandy beau gosse be fantatra eran'izao tontolo izao beau gosse be sady manana firy million ihany i Will Smith. Will Smith tsy haiko iza no naharaka tantara le Will Smith a. Fa zao za lery potika tanteraka e, potika tanteraka. Hitanareo iny sipan'i lery iny, vadin'i lery iny, oay le Za ve lesy, za ve lesy ohatran'ny Will Smith hoe tena malaza eran'izao tontolo izao. Ary lery nanao film hoe ampianatra inona moa zany coach na resaka fitiavana iry ry mampianatra hoe ahoana ny ny fitondrana ny fikotiana sipa sy ny toy to tam'le film satria le zany zany de tena inona moa zany hoe le bandy beau gosse zany le ry zany bandy beau gosse le ry nefa ataon'le vadiny many angano mihitsy many angano many alele de eritreretinareo ve eritreretinareo Iza, marina aloha fa hoe impiry zany le le ina moa zany, impiry zany vady le iny saingy iny iny zany hoe misy hoe nifanarahana zany hoe ah tsika couple libertin tsika zany nifanarahana hatramin'ny voalohany hoe samy mifanahy zany. Fa ianao vao Valérie nanambady an'i Jada moa pi- pink ary za koa tsy mahatadidy anarana mihitsy Jada moa anaran'le sipa iny, Jada tsy haiko fa vao nanambady an'le sipa lery De le sipan'i lery, le vadin'i lery ny kôzy, kôzy tsy hoe kôzy amy namana hoe za nge ky tsy de tena reviko ange le bandy ty ky fa fa i le bandy le rappeur le Tupac zay no no tena reveko e, iny mihitsy no tena tokony vadiko, raha resahany amy sipany zany de tsy koa na enao aa fomban'ny sipa ihany zany mba miala vokony e, miala vokony, fa tena amy gazety Am télé a, le vady lery mikozy hoe hoe ny tena tiako ho vady nge ka i Tupac. Io namana mbola kely io zany ny naman'le sipa tam mbola kely tany de le sipa folle amoureuse an'io bandy Tupac io. Nefa iza moa zany le Tupac par rapport amin'ny iza moa i Will Smith. Le bandy mpanao rap, bandy manenganina zany le Tupac e, bandy manenganina tsisy lavana azy mihitsy, tsy mitovy amin'ny ny classe-ny iza moa i miaina amina banlieue, miaina amina ino moa zany quartier manenganina. Fa Will Smith tena bandy avy any Californie, bonne famille, bandy nianatra, beau gosse, instruit, tout et tout lery. De samy hafa mihitsy zany izy mitsam. Hein, avo lenta be zany Will Smith par rapport amin'ny Tupac, fa ina ara ny revel le sipa. Hein, de raha ohatra za tam place-ny Will Smith, hoe hoe i Tupac ny revel le le sipa, henoko satria navoaka am gazety nivoaka tamin'ny anona hoe ah za nge l'amour de ma vie c'est Tupac hozy izy le sipa. Oay le leke, za ve lesy, ho lisany tsy haiko lisany, tsy haiko lisany, fa za ve lesy. Ataony sipa an'izany, vadiko ao an-trano mikozy any amin'ny télé any hoe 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 tsy de inona moa tsy tena reveko le le vadiko ao an-trano fa le bandy le tena le mon amour de de rêve tiako atao vady a de Tupac. Za ve maheno an'izany? Ah! Waa! Za manao an'izany a, maheno an'izany vadiko manao an'izany anahy tena tsy rariny, tena osa hoe I Totokopa atao na hoe une de perdu firy amina million amina million sipa zakany iza moa izy Will Smith eo le fitiavana le fitiavana hoe tia lery be le sipa fa na izany ara eh, fitiavana zany asiana lanjalanjana ihany zany e asiana mokondoha ihany zany mety marary be nge lah misaraka amle sipa lah androany sarahako rangahy io marary be lah marary manavy lah firy andro eh, firy volana firy taona fa avy eo lah mahita sipa milay foana lah rehefa avy eo mahita sipa milay foana lah rehefa avy eo eh, surtout lah beau gosse sady manambola ah eh, zay le izy de i Will Smith de niaritra niaritra trèfle ah de avy eo ah le izy zany ny sipa zany tena ah zany nge tsy niaraka tamin'ny Tupac mihitsy fa fitiavana ah, comme ça fotsiny ami d'enfance tout et tout nefa avy eo ah nanao publication i Tupac hoe tena niaraka zareo, natorony hatramin'ny rehetra. De avy eo ny trompen'io sipa io tamin'ny bandy anankiray koa, iza le bandy iny, tsy mahatadidy anarana. Hein. Fa ny tena tsy rariny an, de ny trompen'le le vadin'i Will Smith io amina namany le zanaky iza moa i Will Smith. Zanaky Will Smith efa tsy haiko 22 ans. De ny namany io Bandy io. Zany hoe zany zandry le vadin'i Will Smith tena firy taona? 20 taona sa 30 taona? No ni-tromper-ny an'i Will Smith. Zany hoe elah zany sady efa lany baraka elah. De en plus n'zany mbola tromper-ny elah gauche à droite. Ni-tromper elah, mety nampirafy elah sy tout et tout fa na izany ara tsy tsy mety mihitsy. De ny farany teo, farany teo amizay hitantsika iny zavatra nandalo. Hoe nandeha tamle festiga- festival na remise de Oscar zany. Teo izy mivady. Da anao blague ara le bandy iza koa moa anarany le bandy anao Jacob euh, iza tsy tadidiko. Anao blague le ry mikasika ny hoe satria hony a satria vadin'i Will Smith zany solalo. Ah, hoe mety misy aretina izy tsy haiko ino fandehany tany fa euh, le bandy mpanao blague io akamany Will Smith. De nandeha ala le blague hoe tokony nanao ino moa zany candidature anao an'le film. Deux ozy version deux satria le film voalohany zany a sipa soldat soldat to zany sa soldat tsy solaloha no jouer an'le le version un an'le film de hoe tokony hi postuler hono le vadin'le Smith hanao le version deux am'le film De nime ary Will Smith sa ny hoe mime daholo ny ray tanàna zany nime satria nampime be le izy tena nampime be satria io bandy io bandy mpanao blague henjana be nime daholo de nitodika lery de jereny lery le le vadiny lery tsy mime de nahita le vadiny le tsy mime lery de tezitra be tezitra be nitsangana de nitefahany le kofboay ah Iny vita ihany iny, ianao zany nalabaraka vatana masina caméra an'izao tontolo izao hoe ampiseho fitiavana an'le sipa, hoe avy fitiavana ny sipa no valana an'iny. Inona zavatra nataon'le sipa? Ny ampitso maraina an'iny le sipa, iny fa andraso vetivety aloha, andraso vetivety aloha. Ay mbola tsy tonga. Ny ampitso maraina an'iny le sipa, De nikaozy hoe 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 tsy quoi tsy quoi ino zavatra teneniny iny hoe zavatra tsy haiko tsy tadidiko le le tenin'le sipa zany hoe tsy mba na ny supporter an'le le le geste an'i Will Smith zany le sipa hoe tena merci mon amour satria ianao tena fitiavanao anah de fiarovana anah de reny nataonao fa tena nasehon'le sipa mihitsy hoe tsy rarahana tsy rarahana de ino moa zany Humiliation zany, humilier lery. De en plus n'izany avy amle fitiavana an'le sipa de anatin'ny ino moa zany folo taona lery inéligible amin'ny Oscar. Zany hoe tsy niniana film atao lery zany tsy ho tsy tafiditra anaty Oscar mihitsy. De tsy misy producteur tsony hanao film am lery satria raha ohatra hanao film am lery nefany tsy hahazo Oscar, tsy tsy éligible amin'ny niniana de de inona ny dikany? De en plus n'izany, niala an'i Lery daholo ny ny sponsor ohatran'ny Netflix sy ny be dia be niala tany Lery. Zany hoe potika zany carrière-n'i Lery am'le fitiavana an'le sipa fa sady nala baraka an'i Lery tany amin'ny voalohany, sady ni-tromper an'i Lery, tsy zavatra ataon'le sipa, de zao Lery fitiavana an'le sipa de potika carrière-n'i Lery. Nefa Lery zany beau gosse sady manam-bola. Zay le teneno. Tena tsy tsy haiko tsy haiko tsy haiko tsy haiko na eh, za efa efa amoureux tamina sipa tena fo amoureux a fa vita foana io zany ray volana telo volana la marary a fa vita foana io de jereo ery ery Macron i Macron ola bandy brillant be tany am-pianarana eh, mivoaka amin'ny fianarana ambony sy ny toeto beau gosse zao président de i raha ve Tsy haiko le tamin'izay fotoana izay a 18 ans na 16 ans koa raha angambany de le sipa natara lery sipa efa manambady a telo anaka sipa efa bofy be no mba tarany Macron nefa lery bany bogosy a sady brillant be any ampianarana tout et tout de avy eo ary lasa nanambola be lery kala be de mbola iny ihany de zao lery président de mbola iny ihany sipa bofy be ohatran'iny bofy be ohatran'iny Zay ve le fitiavana? Tena fitiavana, za mieritreritra hoe le fitiavana mba lanjalanjaina ihany kosa e, mba lanjalanjaina ihany kosa le fitiavana, sérieux zany e, te tena efa trop, na jereo raha ataontsika ohatrany hoe iza moa i ry Whitney Houston, ery Bobby Brown ve, bandy lamboto mpanao rap. Midrogue, misotro toaka sy ny toy ito sady milako. Votovoto daholo tarehan'ny iza moa i eh, Whitney Houston de mipantatra an'ireny ny aretiny nefa Whitney Houston izany ve eran'izao tontolo izao sady manja le sipa diva amin'ny resaka feo de mpantatra an'ireny ny aretana. De zay marina ve le fitiavana ozy nareo? Za tsy mino. Za tsy mino hoe tsisy matimaty ny fitiavana zany. Sérieux zany, tsisy matimaty ny fitiavana zany. Jereo ry Dali Dalida de namono tena resaka fitiavana. Jereo iry i Mike Brandt, Mike Brandt bandy beau gosse sary beau gosse sady sady tena sady mahay mihira be. Laisse-moi t'aimer ianareo angamba iny le euh, laisse-moi t'aimer. C'est toi que j'aime. Euh, rien qu'une larme euh, voilà. Ah, de sipa ndray raha maty amle ry matola sebo de namono teny le ry fa tsy tsy zakany le ry hono le fiainana. Zay le izy ka tsy azoko ry zalahy hoe aiza ho aiza marina amin'ny resaka fitiavana fa za fa tsy indray mandeha tena fo amoureux tena fo amoureux tena narary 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 a fa amiko ty ihany mitondra an'io tena ity ihany rangahy tena ty tsy haiko nareo fa amiko a resaka fitiavana zany tsy tsy tokony maty am'zany fitiavana zany sérieux zany e. Surtout hoe olona bandy star, beau gosse be sy ny tout et tout, manam-bola, de ho matin'ny fitiavana ve? De ho alain'ny olona baraka ohatran'ireny Will Smith ireny ve? Alain'ny sipa baraka, de avy eo hifiran'ny sipa? Eh, alika.